Tontolo hafa fandaharana manokana ampahafantarana anao ireo tontolo tsy hita maso sy ny fitsaboana nentim-paharazana. Inona no atao hoe hery afina? Inona avy ireo karazana fanahy mety misy eto ambonin'ny tany sy ny tsiambaratelo ny fiainana araka ny fomban-drazana sy ireo finoana taloha sy ny ankehitriny izay mbola heverina fa mandrafitra ny fiainan'ny zanak'olombelona. Ho fampitana fahalalana avy amina olom-botendry manana fanomezam-pahasoavana manokana ka afaka miara-miasa sy miara-miaina amina fanahy samihafa misy eto ambonin'ny tany. Fandaharana manokana iarahanao amin'ny Monsieur Yen, ilay mpitsabo antemoro, mpanarina fiainan'olona fantadaza eny Itosy, malaza amin'ny fifehezan'ny sorabe sy ireo karazana asa fanarenana isan-karazany. Tontolo hafa. Ya, miarabantsika rehetra tokolasy toko vavy manaraka tsy tapaka ny fahitalavitra M3 TV amin'ity fandarana manokana andraisantsika vahiny manokana ihany koa izay fa nampanantenantsika tamin'ny fotoana nandalovany teto taona nandritra ny volana vitsivitsy herinany vitsivitsy lasa izay tsy izay izany fa dia misy aina izay avy any Itosy izay no ahafantarantsika besipiko ary ny ahafantarantsika azy ihany koa ny fitsaboana amin'ny alalan'ny sorabe. Miarabanao misy aina. Miaraba Monsieur Crepin dia fa miarabantsika rehetra ampanaraka ny fandarana. Ya, miarabanao ihany koa tonga soa manjara eto Mahajanga. Tonga zao ny fotoana izay nampanentanana ho an'ny vahoaka ny Mahajanga. Eto anao firy andro no mandalo eto? Ia, marina tokoa zay Monsieur Crepin, teto ny tenako tamin'ny volana ambony dia nametoko moa fa ho avy amin'izao volana zao dia fa tokoa ny tenako amin'izao fotoana zao ny fiam-potoana andraisana olona ngamba eo amin'ny 10 andro na 10 andro mahery kely eo arakaraka ny zavatra atao fa maro moa ireo olona nanafatra, maro ireo olona niry eo Monsieur Yen dia noho izay fangatana maro samihafa zay dia vonona zay mali ny antso. Monsieur Yen ny fandarana mandeha eto amin'ny fahitalavitra ho taky ny nalalana be sy maro azy rehefa betsaka ny mahalala fa inona marina tokoa ireo karazana fitsaboana ataonao amin'ny alalan'ny herin'ny fanahy? Ia, maro tokoa izay fandarana efa andeha zay Monsieur Crepin mba ahafahantsika mahafantatra ny olona ny zavatra atao. Hany ka maro koa ireo olona teto Majunga no nanantona tany an-drenivohitra nitoditody ny torohevitra izay afa-po avokoa ny ankamaroany ary mbola maro manan'ireo olona nanafatra dia hiezaka izay amaly an'ireo hitahita ireo. Ny fitsaboana izay atao dia amin'ny alalan'ireo fanahy marobe miaraka amiko misy ireo pouvoir matanjaka mampiasa an'ireo sorabe, mampiasa soratra amin'ny alalan'ny korany, mampiasa zavatra maro samihafa. Tsy voafary zany Monsieur Crepin satria na ny olona manantonay tsy izay no mafantatra an'ilay olana fa ilay hery miafina miaraka aminay no mahita ny olana mahazo ny olona fa na izay olona itoerany sy ny olona mametraka azy rehefa misy olona marary be sy ny tahaka zany dia anisan'ny misalasala sy matahotra kely ihany fa rehefa miteny zareo tsy maintsy vidainao io tsy maintsy tranona io dia tsy maintsy sitrana ilay olona tsy maintsy salama ilay olona Monsieur Crepin na olona efa lany eko tany amin'ny tobi-pahasalamana maro samihafa lany eko tany amin'ny fitsaboana maro samihafa Monsieur Crepin dia ny asan'ny fanahy zany tsy voafaritra zany mihitsy fa mahavita fahagagana mahavita zavatra maro samihafa tsy voaeritreritsika zanak'olombelona. Tsy voaeritreritsika zanak'olombelona midika ve zany fa tsy manavakavaka ny aretina ny fitsaboana ary ho anao ho an'ny sasany mantsy mety mampanakarena ihany koa ny fitsaboana nentim-paharazana fa manahoana ny ianao? Monsieur Crepin voalohany indrindra rehefa tomady salama tsara ny vatana dia izay ny loharanonkarena voalohany indrindra ngamba raha toa ka misy tomombana ny vatantsika na ny saintsika na ny fahoriana ny ivony akondana dia tsy hisy asambarana ngamba raha tsy voakarakara ny zavatra zay amiko nefa rehefa tomady ny saina salama ny vatana ka mandeha arakaraka izay no mampety ny fiain'olona anankiray dia mazava ho azy fa miroso any amin'ny fikatsavana ny vahaolona sy ny fahatsarana sy ny fivelomana ny olona tsirairay avy dia misy manantena ny tenako mitombo tsy kelikely ny arikarenina araka ny tokony mapety azy fa raha iresaka ny tenako hoe mitonga vatiana reo androany fa azo miliara ray raha pitso miliara zato raha fakapitso mandaigna angamba ny tenako fa ao anatin'ny sotra ny problème sy ny fototry ny asanao sy ny zavatra tianao irina ka raha tanteraka anay dia tanteranay ao anatin'ny fotoana mapety azy matoy nefa izay hijoro anampy ny tontolon'ny fitsaboana anampin'ireo olona lany falahy very hevitra ny tonatona tany anampy-tsabo hafa ireny Monsieur Crepin dia amany zany vahaolana zany izay karakaraky ny antondian'ny olona no fanay manampy azy fa raha misy olona mieritreritra hoe tsy manana ty sahirana ty fa tonga Monsieur Yen miliardaire raha pitso ialako tsiny fa tsy manateraka an'izany ny tenako fa raha toa kosa ka sitraky ilay hery miafina miaraka aminay sitraky ilay pouvoir Monsieur Yen manateraka an'izany dia akintsika aminazy. Misy ny pouvoir miafina misy ny hery marobe miaraka aminao ankoatr'izay misy ve ny fitaovana fampiasaina mandritra ny fitsaboana ny marary? Ny fitsaboana Monsieur Crepin amin'ny alalan'izay hoe sorabe
sotra amin'ny lalan'ny courant resantsika zay a ranomanitra maro samihafa misy ny rano zay ampiasaina ao anatin'ny tontolon'ny fitsaboana ny rano ny aina dia rano dia midika fidiovana karakaraky ny zavatra atorindreo pouvoir miaraka amintsika reo misy aza ny olona na hoe manana fianakaviana napitan-dranomasina any amin'ny faritany lavitra maro samihafa tsy voatery ampiasa zavatra tiany meso ihany fa hoentina ny sarin'ilay olona raha manana problème tokantrano ilay olona hoentina ny sariny raha manana olona goavana na tsy fahasalamana na malemem-panina azy le olona monsieur Crepin dia afaka mandona anay fianakaviana dia misy fitsaboana omeny monsieur anazy raha iny zavatra monsieur anazy na ihany koa atao malany distance avokoa maro monsieur Crepin reo olona napinay ampitan-dranomasina any Paris Frantsa Maurice Seychelles La Réunion sy ny tahaka izany maro fianakaviana malagasy ohatrany tena mipetraka eto manana fianakaviana ny zanany tsy salama nataontsika kotana ra-panambadiana manambady vahiny manambady vazaka toka tena toka monina any amin'ny toerany olona dia abijalian'ny olona mitady vahaolana an'izany nefa dia vitantsika ao anatin'ny fotoana foy maman'izay olana maro samihafa zay tsy voatery zany fandraisatra ty amin'ny monsieur anao zay vao hita vahaolana fa misy fitsaboana maro samihafa misy ny fitsaboana mivantana misy ny fitsaboana eo eo masitrana eo eo misy ny fitsaboana à distance isaka kely tsika ho an'ny vehivavy manokana bidebe ny vehivavy na ny fianakaviana ray na ny mpivady tsy mety mahazo zanaka tsy mananjanaka mihitsy azo lazaintsika hoe le mova ny fitenin'ny malagasy azy manahoana mikasika andreny raha hoe manatona anao amin'ny ankapobeny monsieur Crepin tsy dia misy loatra le olona hoe momba angamba fa arakaraka ny fijerevanao azy arakaraka ny fahitana azy maro ireo ataontsika hoe dokotera mpivady mihitsy monsieur Crepin manantona anay la ny aika amin'ny fahaizan'zareo la ny aika ny voaka tany ampitan-dranomasina nefa kosa noho ny famelampasoavana men'Andriamanitra ny tenako dia rehefa hitany ao amin'ny fikarakarana zany zavatra zany dia hita fa azo atao tsara azo karakaraina dia misy traitement arakaraka ny resandreo hery miafina avy amin'Andriamanitra reo hoe 3 jours sa 5 jours sa 21 jours sa 4 volana no fiampitoana afana mikarakara azy dia iny zavatra iny zany lazainao mivantana amin'ilay olona hoe raha mety aminao dia zao ny fiampitoana ikarakaratsika anao après an'io dia miandro vokatra tsika le vokatra tsika tsy sanatsika kory hoe nitarainina 6 mois na 7 mois aoriana iny fa ray volana aoriana fikarakaratsika dia mahazo vokatra ara-dalàna ny olona tsirairay avy karakaraky ny soratra hita ho aminy zany no afahantsika mikarakara ary manome toko ny tenako fa rehefa vita dia tsy maintsy taterana ary tsy maintsy vita rehefa tsy vita kosa dia tsorinay ny mariny hoe tsy vita io zavatra tsy atao ifamitana zany izy monsieur Crepin fa atao fanampiana olona amin'ny rariny sy amin'ny mapety azy manahoana ny bay le hoe ataontsika hoe misy olona misy cancer misy olona tratran'le diabète dia efa miteraka bay ireny manahoana ia misy monsieur Crepin maro ny olana maro samihafa araka ny resantsika hoe ny asan'ny fanasy ny asan'ny pouvoir masina avy amin'Andriamanitra zany tsy voafetratsika mihitsy mety hisy zavatra ataony hoe fikarakarana amadin'izany mety ho sitrana amin'ny fahitana zany no fatana hoe sitrana io lavalava ny fitsaboana mety hiteny koa reo pouvoir an'ireo monsieur Crepin hoe ilayntsika miasa amin'ny dokotera toy izy ny asanao amin'ny dokotera toy fanafodin'ny dokotera dia apare manaraka mifameno zany fa tsisy mahavita tena zany mihitsy na nyzay na ny fitsaboana hafa aza ka raha afaka mifameno reo ka manaiky ry zareo dia be monsieur Crepin ny olona manana cancer amin'ny vozony sanjaza manana cancer de sein manana cancer maro samihafa anatin'ny rany any mila ampidirina raha foana misy ny olona isaky ny tapaboly isan-kerinandro mila raha foana fa ritra ny ranaty vata monsieur Crepin vitantsika mantanteraka an'izany vitantsika ny manampy an'izany noho ny le famelampasoavana avy amin'ilay pahary avy amin'Andriamanitra zao fotoan'izao folo andro be izao no andraisana ny mpony majanga indrindra fa ireo mila fahasoavana mila fitsaboana aiza ny toerana ny toerana andraisana ny olona monsieur Crepin amin'ny toerana tafinybotsy apitan'ny baralamarina misy hitantsika amin'ny spot mo hitantsika amin'ny fahandarana eo io toerana io dia toerana atao honenana mihitsy fa tsy toerana hôtely andalovana akory manahirana mantsy monsieur Crepin misalasala ny olona monsieur aina rehefa tonga mahazagnano amin'ny hôtely sa amin'ina no mivantana dia misy trano honenana mihitsy zany eo ara-dalàna tena ara-dalàna raha misy zavatra ilain'ny olona na misy zavatra fanampiana ilaina na misy zavatra tsy nahafa-po azy zany ao anatin'ny tolon'ny fitsaboana dia afaka maka amin'ilay trano sy ny toerana honenana ary tsy maintsy ho fantatra amin'ny fahitalavitra foana ny andro sy ny ora afana mandray olona na mety tsy fantatra monsieur Crepin satria tsika tsy afaka andahoandray olona maro be sahirana mandro antsika fa raha toka tsy tsara daholo ny olona rehetra ka betsaka ny tsy voaray dia misy ihany koa no mety fitaran'izay fiampitoana zay arakaraka ny zavatra atao ngamba raha tsy madiso resaka fanasy ny pouvoir atsika misy aina ianao ve mahatsapa hoe raha misy olona tonga aminao marary na tratran'ireny karazana mosavy ireny avy hatrany ve anao mahafantatra hoe zao ny mahazo an'ireo olona rehefa misy olona manotany monsieur Crepin dia zay no mampiavaka amiko amin'ny tolona fitsaboana natany andreny voatra maro samihafa ary hoe tsy hoe mirehare ny tenako fa raha mbola ny Antananarivo na eto Madagasikara ary mbola anisany raha mitady mpitsabo ny olona raha mitady olona mahay zavatra raha tsisy ngamba voalohany mba hiteny hoe faharoa
moatorin'olana hoe mesoaina nitosy a mesoaina ohatra zao a mesoaina sorabe a matateraka zavatra maro samihafa rehefa manantona anao ny olona ataoko manantona ny olona anankiray za rehefa mandray olona tsy mila manontany olona zany tsy mahazo antany inona problème anao inona marary anao inona ny olana anao fa rehefa miditra amin'ny toerana resaka olona ianao a dia izany no mijery mipapiraka amin'ny toerana misy anao dia jerevako ara-dalàna dia fatako natondianao fatako amin'ny problème anao satria ny olona rehetra samy amin'ny problème dia fantatranao ka ny fahafantaranao an'izay hoe fahitanao zay a no ahafahanao mamevaolanao azy fa raha tsy fantatrao ny olan'le olona nefa nytanotaninao fotsiny eo dia omenao zavatra mifanaraka aminazy a any ngamba ka lasa kitsapaka le fitsaboana monsieur Crepin fa nizaniza olona tonga eo na olona itsapa io na olona manana problème tokantrano na manana problème tsy fahombiazana io raha vafananana io raha variana io tsy mety amin'ny zavatra rehetra dia fantatra avy hatrany ny problème monsieur Crepin ianao manana lefana dia lefana ve zany no naniraka hoe mitsangana anao misy aina ondana anao mitsabo sa zareo reo monsieur Crepin tamin'izay nisy mo fandarantsika fa netiko ny fanazavana zavatra zay fa ry zareo mihitsy no tonga ary mijoro mivadantena koa miteny fa mila fanampina ny vahoaka mila anao ny vahoaka malagasy be re olona pino any tena ka tsy Madagasikara ery any fa maro ireo firenena mila anao dia be tokoa monsieur Crepin zay olona avy any am-pindranomasina lavitra maro samihafa tsika eto Madagasikara maro samihafa tonga midodody Antananarivo mila fanampiana mila fitsaboana ary maro no vokatra hita maro ny olona efa nahasoasoavana lehibe taty ny monsieur ihany na tsany amin'ny sarangan'olona maro samihafa misy mantsy ny olona matahotra hoe voanantana ny monsieur ihany ankoa dia manahirana be sy ny tahaka zany na iny ilona sarangam-pianana na izany izy ianao dia afaka mantana ny monsieur ianao foana olombelona tsika afaka mijery sy ny fanampiana izay tokony tao amin'ny olona anankiray bitsaka karazana ritina efa nitsabonao inona ny tena hitan'ny monsieur ihany hoe nanahirana tamin'izay efa nisan'izay ve ny zavatra nanahirana monsieur Crepin tamin'ny tolona fitsaboana tamin'ny rotaona raha tsy diso zay a nisy zaza anankiray zanaka olona mpamongady volamena tao Maivatanana ka asina vakansa ny fiam-potoana dia noentina tany nanao weekend tany satria tsy haiko olona zoma sabotsylady ny tsenao sa vola andro inona dia tonga zomary zareo a dia nilalao teny tany Mbaritaine eky izy a nandeha akaikina misy dobokely misy voasary zany dia nilalao teo ka nisy biby mivonona ka rehefa mivonona io biby io a dia ohatrany narinarikotra ny vatany rehefa avy eo ohatrany zafady ohatrany olona voantazo reny dia nomboka teo ohatra na voantazo a dia fomba tsika moa rehefa hoe voantazo dia mena Efralgan mena Doliprane mena paracetamol zany zareo taon'le ray aman-dreny zany nefa ny zavana izy fa vetivety dia nioby ny fahasalaman'le zaza lasa nangovotra be mitsy nitaka zany a dia noentiny zao tao amin'ny hôpitaly rehefa tao amin'ny hôpitaly monsieur Crepin arakaraka nanavana fanafody a sy nampidirina sérum amin'ny vatana arakaraka nampidirina fanafody reny dia nivoto rano ny vatana ka tsika zanak'olombelona zany a raha mivoto rano ny vatantsika zanak'olombelona dia tsy hita ilay toerana naovana ny sérum io a dia tsy miasa ny sérum ary tsisy vokany mihitsy dia nanomboka tamin'izay tsy natsiary tena raika alakely tokony teo amin'ny 13 taona teo rehefa tsy natsiary tena izy a nijanona 4 andro asiana oxygène sy ny fanafodiny dokotera maro samihafa nisaly ny dokotera monsieur Crepin satria miazakazaka loatra le tsy fahasalamana raha misy tsy fahasalamana ohatr' zany mantsy mba hoe amam-bola na 3 volana vao tokony iseho nefa nitsangana retany tokony iseho afaka 4 mois 5 mois niseho anatin'ny 4 andro tamin'le zaza tsy natsiary tena 48 heures tamin'ny hôpitaly le zaza niresan'le dokotera mijerevy nareo olona mila tonga saina fa anontany io fody tsy aretiny io dia nanontaniana ankizy namany dia namomby biby manantsiny zany izy io tamin'ny toerana fady sy ny maro samihafa toerana fa avy any andrenivohitra moa dia ohatrany hoe mandeha ho azy ny zavatra rehetra fa amin'ny toerana samy manana ny asany noentin'ilay olona niala tamin'ny roa maraina tao amin'ny hôpitaly io zazy io a nanantona ny monsieur ena teny tosy afa vao tonga atao ohatra hoe dia miantso any gardien tao ohatra hoe misy olona marary mafy ato a mampatahotra ary mampiayasy sao dia maty fa mitonga avy ianao dia nanontany le pouvoir koa dia niteny le pouvoir hoe mariny tokoa zany fa mandeha any ianao rehefa tonga teny tosy monsieur Crepin zaza efa mihinditra tsy hainonao vidoboko ny fo mihitsy na kely ary tsy ahitanao vava misokatra maso mihidy ny vava mihidy mafaran'izay mihidy a tsy hitanao zay fomba hitsaboana azy dia rehefa niraisiko nefa dia nandaha za ny tenako ny nandaha maha olombelona satria olombelona ny tena sao hidirana angano sao dia mahazo loza eo nandaha ny tenako dia tahany taloha be leo monsieur ena azo atao an'izany mbola vao jerevanao fotsiny ve dia zany no ataonao anay nde atao amin'ny bira fandraisak'olona nivavaka niantso an'le pouvoir koa rehefa ny teny zareo hoe sitrany io a ao anatin'ny 48 heures nangovotra monsieur Crepin ha ilaza loza reto zavatra reto fa ahoana go dia anala baraky maro ny olona miandro tokotany tsy Antananarivo zany zato 10 ny raisinao isy nandro farafakeliny farantsisy fa limitena eo zato fa tsy araka raha ohatra ka horaisina daholo ny olona rehetra dia nampidiriko zareo rehefa nitry tao amin'ny bronternisy a dia zao ny ten'le pouvoir a 48 heures olonareo a sitrana fa tsy zavatra miananao fa zay izy no miasa iza kosa mivavaka ho anareo dia tsika mifampivavaka tesa lay ray mpianakaviana monsieur Crepin monsieur enao izy izy za tsy hoe mivazanao ndeny fa aza lolovo na ny anjanako zahay avy any Fort Dauphin
raha sanatry monsieur ena ka tsy vitanao le fijabona tsofo-rano zay dia mitandrazana kaiky tandrazana mba mora fikarakarana fa tsy andany andro fotsiny eto zay ny tenyle pouvoir ko tsy hitako zasiko valy aminao fa zay ny zavatra ataoko raha izany ozy izy andao ary fa ijanona atao amin'ny toerana misy anao zay na ny andako zay matorina ny MVC tsy manina fa 40 heures tazomina eto amin'ny olombelona mangovitra mbola anatsoka an'le pouvoir ok vita ozy izy ok raha nomeko toerana atao amin'ny toerana resakola le olona monsieur Crepin dia tsy sady tsy misotro rano izy azy io tsy misakafo ny tsisy oxygène ny tsisy nenina mipetraka tao anatin'ny 48 heures ariva ny andro andeha ody amin'ny toerana fitenako satria mifanalavitra amin'ny 4 km le toerana resakola sy ny tsanonenako monsieur ena ngo dia ataonao tsinotsino zay mba vonjera tompoko efa teny pouvoir mbola tsy namitaka fa raha sanatry mamitaka anao tsy andray olatsona mandra-pahafatoko fa matokoisa anareo amin'ny maha côté mantsy rehefa miresaka monsieur Crepin na izareo côté resako an'izay hoe olon-dehibe tokoa ndanga iny resaka na sanody amin'ny toerana nisy andra pitso maraina mbola tsy matsiaro tena ny any arivan'ina mbola lasa sanody indray ny pitsony iny tao anatin'ny 48 heures katroka no tonga avy ny tao ny fo le zaza rehefa ny fo le zaza mama mialatsiny amin'ny le fiteny fa fiteny mihitsy no averiko eto mama indray kakaza izy amin'ny WC dia natoro mama atao amin'ny le WC satria moa zareo tsy maintsy mivoaka amin'ny toerana azo ivoahana dia lasa natany dia ohatry ny olona rehetra zay ny tena magaga monsieur Crepin ao anatin'ny 4 jours 5 jours tsy mahatsiaro tena ny olona anankiray raha olona tsotra zany na aretina nandazo azy tokony malemilemy tokony tsy ateny tokony tsy asakafo mihitsy azy fa toy ny olona tsy narary toy ny olona tsy nanina le zazakely rehefa nanontany izy rehefa aveo dia inona zavatra tsapanao misy biby maintimainty be ny teniny mama mikapokapoka anahy mamonao dia misotona anahy dia nisy rangafo fotsy be lava volombava be ny teniny no nanavitra anao hoe okanao zany ako arazaka tianao tsony fa anay io dia zay ny teniny natonga nanatsiaro tena fagagana zany monsieur Crepin ary zay ny zavatra farany hoe sarotra ny ainako azo everina fanamena ampitsangana ny maty raha zay nga mazoatra andresahana tsika aiky tokoa le izy teo fa manahoana kosa misy aina amin'le fisaram-panambadiana ataontsika hoe misy olona efa 20 taona 50 taona ny vadina na misy olona mpanefoefo be dia misaraka tampoka dia lasan'olona fa ataontsika hoe le rangaha dia sahirana ny vady aman-janaka tia tokantrano manahoana azo atao ve ny famerenana an'izay ho taky ny teo aloha indray ia monsieur Crepin rehefa tonga le olona manantona dia jerevana tsara mifodotry ny olana sy ny problème niseho ao amin'ny zavatra anankiray marina mantsy fa tsy voatery olona manantona anao no manana ny marina fa mety izy ny alina manana marina monsieur Crepin ka rehefa jerevanao ka le olona manantona anao ny diso manaiky ny toromarika omenao fa nabiazana le izy manaiky ny toromarika omenao hoe vonona tokoa ve anao anaraka ny toromarika omenao vonona iala amin'ny titraratsonao ve anao ho karakarainay le izy dia jerevana amin'izay le zavatra jerevanao mampalahelo ny zany na ny miady rero na le rangana le raha matao monsieur Crepin dia atao amin'izay ny fikarakarana matoa izy lasa ny olona mazava be aloha fa misy dingana roa samihafa anao atao ny fampisarana amin'le vady amin'ny olona nangalatra an'le vady sy ny fameren'le tokantranony amin'ny lohan'ny mapety azy azo atao mihitsy zany mampisaraka olona raha azo amin'ny hery hafahafa na azo amin'ny hery maizina na azo amin'ny mody fity maloto ilay nandravan'le akoho na nandravan'ny tokantrano tsy voatery olona misarabaty monsieur Crepin fa ny fetim-bona izy io mety hoe modiala le rangaha mamilava misotrosotro variana tsy mampidibola ara-dalàna tokantrano misy fiatsika tsy miendrika hitan'le ray-mpianakaviana na le rem-pianakaviana manantona anay dia azo karakarana avokoa izy ireny ka zay nresatsika hoe monsieur ena tsy hamitaka tsisy loky tsy hampana-tena zavatra be fa rehefa manaiky izahay hoe vita io dia tsy maintsy votainay ary mametra fiatrandro maro samihafa porfa zany monsieur Crepin mino fa rapitso na rafakapitso dia maro re olona vita mazoka ijoro vavolombelona zay ava ty amin'ny 10 kilometatra miezakazaka makany Tananarivo no mbola iverina ty indray zava-dehibe matoa midodidody re olon-dehibe reo ary mila ny vahaolana mila fanampiana ka zany monsieur Crepin tsy atao tsinitsinina mihitsy zany zavatra ilain'ny olona sy ny problème ny olona ary tsy azo lolovina fa ampiana araka ny tokony izy atao faran'zaigna faran'zay ilaivany azy ny zavatra azo anampiana fa raha to kosa misy olona mieritreritra monsieur Crepin anantona tonga eto monsieur ena mahay zavatra be ka amorokolana misavy olona na sanatriny ka animba fiainan'ny olona monsieur ena dia tsy miaraka amin'ny olona ratsy tsy mamosavy ary tsy mamoroka fa manasoa ary manatsara ary afaka manampy ny zavatra ilain'ny olona tokony asoantsika zanak'olombelona tsy ray avy hoe amoriky sy amosavy ianao ve mahafantatra hoe anatin'ny olona 10 am'zato raisinao ohatra hoe anatin'ny andro ray hoe misy ray am'ireo no maningana ka hoe tonga ndeha amingana anao fotsiny ny atongavana tsy manao dia fantatra ve fantatra monsieur Crepin satria zay nresantsika hoe pouvoir ny miasa io penitosy raha hiteny tantara anankiray misy rahalahy zay avy any Ambopo to Ambopo izy irahan'ny olona satria maro ny olona tsy mahazaka an'ilay pouvoir monsieur ena be reo dia volo tsy mahazaka monsieur ena satria ny olona zay gedreny zareo sy fezany zareo rehefa tonga ny amiko tsy maintsy mivany tady tsy maintsy mivany kofehy tsy maintsy mivany gadana tsy maintsy mivony inona filazany zareo zany tonga gadana roe reo
tsy maintsy mivay monsieur Crépin ka tsy faly ny olona fa maninona ny olona zay potena sy simbanay a no avotan'le zalahy io misy olona tonga tao monsieur Crépin rehefa tonga tao izy a de fandraisan'le pouvoirako ny alina iny de vao tonga tao amin'ny toerana raisako olona de teneniko le mpanamiko hoe misy olona zao ny paoziny zao ny tariana zao ny akanrony zao ampidiry mankaty amin'ny braoko aty gaga izy ary nangoja vao nampidiriko de nresahako monsieur Crépin rahalahy ntsika samby olombelona tsisy tombony anany animbanao ary tsisy tombony aminao ny animbana noho izany aloha mba mifapitro jano mbola be duika be monsieur Crépin enao tsy mahazo mankaty fandrofantelonao ampy anao zay zavatra zay a lehilahy amiteny anao danonao mandeha mbola be duika be monsieur Crépin satria sateraka amin'ny fanomanana leo de ratsy noetana milasa izy afaka enim-bolona fito volana izy a mbola tonga tao indray satria hoe fa iza le zalahy monsieur dadana za monsieur Crépin kosa maty aho matesa ravako maty ravana mifatesa raha omby fiteny malagasy ny zavatra zany rehefa tonga tao izy voaresaka aho a vonona kosa nitenireo pouvoir koa hoe bon iza nampy olona zato arivo amanetsina amina million a zay mety tsy voasoany olona anankiray koa noho izany kosa ampifataro lay baraka masony olona izy a de zay anaovanareo azy ihany aza mamono azy fa ny zavatra ataony no averina ny aminy raha mieritreritra mono azy a fitao momba azy mieritreritra lasa dala izy a ataovy an'izay de eo tanteraka zay monsieur Crépin teo ihany de efa nidelira tetokotany teo nomezan'ny olona de nivoaka de hoe io ny olona nieritreritra amorika anao a nandeha zany olo zany monsieur Crépin rehefa lasa tonga tany trano tany ambopo tany a nalemy teo mpandrina niantso anay ny vadina monsieur aina mifona fa iny zany mananao foana za mananjanaka mbola kely sy nitaky zany efa tsy za tsony Crépin miasa amin'ny zavatra eo fa hoe rehefa amono a nanimbanà de alevereny amin'ny zavatra atao karaha ny zavatra rehetra aleo mamosavy olona za kory tsy manoro le mamosavy olona aleo mamosavy olona toy zay fiterany zavatra nataonao iny ka nitiky resahana aleo tsy mananao foana satria tsy fantatrao ny olona mahay noho ianao misy mena ambony mena monsieur Crépin maty le raha namana tena maty tonga de vita gaga le fianakaviany rehefa avy eo na de efa maty ary le raha namana mbola tonga ny vadiny apitsiny eny monsieur aina tena mifona fa be mokondolo loatra monsieur mahay zavatra mahay albadiro ny mahay an'izao le ranga ataoko akory monsieur Crépin na maliko azy tsy ihany nanao ratsy tsy ihany namosavy fantatrao fa fandroany vadinao nakady fa niteneniko mafy izy ary efa nitenena fa mifampiresaka nareo a fa noho ny fitiavatena ny titikely sy ny fitiavam-bola zay ny zava-misy karaha ny zavatra nataony na vo azy a matoitanana ny tenako misy fandraisany ve miresaka anao misy ny fivavahana inona no mampifandray andreo miaraka amin'le fivavahana sy le fanahy amin'ny ankapobeny monsieur Crépin dia mifandray tokoa ny fivavahana sy ny fitsaboana ny antony rehefa mitsaboana le zay na manampy olona ny fanahy zay miaraka aminay tsy mihinana vary tsy mihinana loka tsy mihinana hena tsy mihinana tately tsy mihinana ny zavatra fihinana tsy zanak'olombelona fa ny sakafom-panahy dia vavaka zay nisy antony isy ny finoana maro samihafa hivavaka ho an'ny fanahintsika ka mipouvoir miaraka amintsika zany a dia vavaka ny zavatra ilaina ka io vavaka io monsieur Crépin no sakafony zareo rehefa mivavaka no sady misy an'zareo a matanjaka karamombo zavatra atao ary reo pouvoir reo ne misy musulman misy chrétien monsieur Crépin manana finoa maro samihafa satria zavaboary avy amin'Andriamanitra pouvoir avy amin'Andriamanitra fahefana avy amin'Andriamanitra ny finoana ihany koa dia ny zanahitsika avy amin'Andriamanitra mba afahantsika mino azy misy hena hoe misy ny fady amin'ny avy aminao avy amin'ireo pouvoir reo ho an'le olona mandeha mitsabo ho anahy manokana monsieur Crépin ny vatana mila fadiovana mila fahendrena mila fahasalamana ilaina ihany koa ny fahaizana mitandrina zay asan'ny mahaolona zay rehefa mipetraka ny asan'ny mahaolona dia mandeha azy ny zavatra atao rehetra raha misy olona manantona mandray ny zavatra omeko na manao nataontsika hoe misy zavatra fitsaboana distance atao aminazy monsieur Crépin a de anisany miteny fotsiny aho hoe ao anatin'ny fikarakarako a ao anatin'ny fitsaboko a aza mikitika alcool mihitsy raha azo atao aza mamosavy vatana aza manapozina vatana fa raha matateraka an'izay olona monsieur Crépin adidina indray ndraiky tsy raha mihitsy ny tsy fahombiazana fa zany matetika ny olana amin'ny olona anankiray misy an'izany izy rehefa mahazavatra aminao manaika afaka 10 andro 7 andro izy a monsieur na misy fiaty kely aty atrao fa afaka misotro ve rehefa miteny tsy aloha de tsy ifitsabonany tsy hoe amatonany tsy hoe amambolany andro no isaina raha mila ny fahatsarana mila fahasoavana mila vahaolana mila fanetsetena ary mila fiafiana izany mikatsaka ny fahatsarana sy ny fahasoavana zany a amintsika zanak'olombelona mandalo eto anao amin'izao fotoana zao misy ve ny laharana tarbi afahana miantsombantana ary ianao ve afaka se déplacé ihany koa ataontsika hoe tena sahirana le olona tena marary de hoe antsonany ianao ia ny laratarby monsieur Crépin zay efa hitantsika amin'ny fahitalavitra matetika fa angaviditsika aminareo sy ny technicienne mba apetako amin'ny fahitalavitra mba ahafahan'ny olona mahazo an'izay zavatra izay ny fitsaboana monsieur Crépin à distance sy ny taky zany a sy ny hoe misy olona mila fitsaboana ka afaka mideplace ve ny tenako arakaraka ny zavatra misy
satria rehefa tonga le olona manatona ny fianakaviana miresaka amin'le pouvoiranay zay raha mila fanampiana raha mila famonjena le olona ka miteny tsy maintsy makany zay tahakan'le tamin'ny volana ambony monsieur Crepin olona anankiray nandeha te Mazonga tamin'ny volana ambony le izany vahiny teto amin'ny plateau iny hoe any tonga amin'ny volana ambony anampiny pardon anampin'ny Mazonga rehetrarehetra ka rehefa miteny ny pouvoir koa hoe tsy maintsy taterahana tsy voatery hoe sandainao vola be vao tonga ny Mazonga tsy ho zany mihitsy fa rehefa miteny hoe tsy maintsy taterahanao ampinao dia zay ny tombontsoa zay ny fivaliana zay ny fahasambarana ary mba voninahitra ho anay zany hoe manampy olona manavitra olona izany karakaraka ny zavatra rehetra zany monsieur Crepin no afana amin'ny déplace no afana mijanona amin'ny toerana ndraisan'ny olona amin'izay olana anankiray nresantsika teo zay ataontsika hoe saina hoe misy fotoana anao miseho le pouvoir aminao anatin'ny sarotra zay ataontsika hoe fotoana somary tetitety manao ny zavatra rehetra monsieur Crepin ain'Andriamanitra mahasotsaka ren'le pouvoir atsika no zavatra atao rehetra misy eo amin'ny endrika mahatsara sy ny mahasoa izy ary miteny amin'ny zavatra marina ary reo tsy mandainga zany mihitsy ka naterina fotoana na aiza fotoana ninona fotoana dia afaka miaraka amin'ny foana reo ary afaka miasa amin'ny foana ny fahatongavan'ireo pouvoir tamiko le monsieur Crepin za tsy dia tsara ny anao tsy ny ankizy rehetra hoe mbola za tamin'izany fotoana zany dia be aloha sy be rendrarendra fa rehefa tonga tao amiko zareo na metsindry mandry foana miresaka anisan'ny natahotra kely any satria olombelona ny tena miaraka amina zany fa rehefa tonga kosa nefa fotoana tsy maintsy nandehanany zareo anao indeny raha mipetraka mianahany eo dia oloton'ny olona opitian'ny olona ka tsy afaka iaraka aminao zahay fa aloha taterahana sitrapon'Andriamanitra dia tao anatin'izay somatra ny vovoan'ny tazona rary kely monsieur Crepin dia tao anatin'ny rotoana tsy misakafo miaraka amin'izareo miresaka amin'izareo foana isan'andro miaraka amin'izareo amin'ny tontolon'ny fanahy amin'ny tontolon'ny fanatsara tontolon'ny ahitany zavatra maro samihafa zany zao ny olona rehefa manao ratsy zao rehefa manao tsara zao rehefa zao ny tokony atao reo olona maro be reo mbola ampianao ireny olona mitady anao noho izany taterao ny dia taterao ny andraikitra aza manaiky raha braben'olona rabolaka amin'ny savolana amorokolona nanao za ratsy aman'olona ary aza manompa olona aza manao ratsy olona fa ataovy amin'ny lalana vita ny tolon'ny fitsaboana fa zay miaraka aminao mandrakariva ary zay miaro anao zay iaranao amin'ny fahavalo zay iaranao amin'ny olona ratsy zay mieritreritra ratsy aminao zany monsieur Crepin raha tamin'izareo ka noho izany miresaka foana reo nda eto zao reo ka te resaka amiko te iseho amiko dia afaka miseho ary afaka miresaka anao mandritra n'le fitsaboana amin'le fisehoany le pouvoir misy lamba manokana ave hoe tsy maintsy anaovana ho amin'ny manoko aloha monsieur Crepin arakaraka ny zavatra atao tsy voatery isakandro manokana antsy am'resaka olona mbola tsy niteny tamiko zareo mila manao malabary be anao mila misikina lambahoany be anao mila miakandro toy izao fa ohatra zao fitafiko zao monsieur Crepin ny akandro etiko rehefa mandray olona ny tenako fa rehefa kosa misy olana saribana maro samihafa mianjady amin'ny olona manantona anao dia any amin'ny toerana izay ametrahan'jareo sy ny toerana mety honianako ohatra misy toerana anankiray ivavahana iarahana amin'jareo misy fisalotra manokana spesialy zany hoe tsy matetika zany mety indray mandresaka ny 5 taona indray mandresaka ny 10 taona fa rehefa manao an'izay ny tenako monsieur Crepin milamina daholo ny rehetra rehetra mahazo fahasoavana daholo ny olona rehetra ka noho izany zavatra zany matoa tonga taty zahay dia efa mivonona tsara amin'ny fanampiana sy ny famanany olona rehetra zay manantona anay monsieur Crepin ataontsika hoe mampanikitika ihany hatramin'ny ahitananao dia le volombava iny ve tena hoe amaolombelona hoe tena iny mihitsy no tiany mesy aina sa hoe nisy antso manokana avy tamin'izareo hoe tsy maintsy ohatran'izao ny paozy le atao dia lesy monsieur Crepin tsy nirina loatra fa tonga ho azy voajanahary na maro ny olona maniry mba tianana volombava lava sy ny tahaka zany fa rehefa tsy voajanahary avy aminao dia tsy misy mihitsy ka tao anatin'izay zavatra zay monsieur Crepin 13 taona 14 taona dia ohatra zany lava ny volombavako dia anisan'ny menamenatra tamin'izy io tany ampianarana satria rehefa misy adosona kely na fahatarana kely satria mifanalavitra ataontsika eo amin'ny 4 kilometra ny toeram-piantsara sy ny anarana misy ny fahatarana dia sy to amin'le mpampianatra amin'le volombava tamin'izay natezitra voalohany tian'olona izy io tsapako etsy zany tezitra fa le zavatra miaraka amiko ary natery mafy le mpampianatra tamin'izay fotoana zay dia ny fona izy rehefa avy eo mialatsy monsieur ena fa na izako ary mbakako hoe fa mina manao an'izany zavatra zany tsapako zany ny azo io ary manakasana ny zavatra rehetra ka noho izany na izary mbola tsy mahatakatra hoe inona ny dikany ka musulman mo amina islamika dia misy dikany hoe asina voninahitra misy zavatra ao anatin'izy io mystère zany ka raha olona mamaky boky masina dia mahafantatra ny tantarany sy ny zavatra mystère ao anatiny folandro ny andalovana misy aina manomboka amin'ny film mandray olona ka hatramin'ny firy
ny toerana itsabona zay nresantsika teo a de efa mivoaresaka tsika koa de ny manomboka ny alatsinainy zao zany ny toerana ndraisana olona ny fotoana ndraisana olona amin'ny valora maraina ka tsy amin'ny 10 ora ariva arakaraka ny zavatra misy monsieur Crépin fa mino a ary manatena ny tenako fa voaray avokoa zay olona tonga eo a na amin'ny ora firy na amin'ny ora firy satria tsy matoa mantsy ny olona manantanao tsy azonao atosika tapitra ny amin'ny 10 de atosika anao ny olona fa zay olona tonga reo de voaray avokoa ary afapo amin'ny fomba fijery afapo amin'ny fomba fitsaboana afapo tsara amin'ny fandraisana misy ve ny équipe miaradi de reo équipe reo ve fa mafantatra daholo ny fomba fiasanareo sy le pouvoir ny équipe miaradi monsieur Crépin efa tonga talohan'ny fotoana nandamany entina amin'ny toerandreo a nandamany fandraisana olona ny fandraisana olona tsy hoe miara-mandreo olona monsieur reo olona reo fa tsisy mavita tena na ny fandaminana ny larandreo olona reo sy ny fahatongavandreo olona reo a de ajaina foana na olona tony ahoana na olona tony ahoana fa afa mantsy ny amin'ny hafa hoe rehefa olona manakatao be de tsy maintsy rehefa voaray voalohany olona anankiray na tonga tamin'ny firy ary fa apetraka ny laminasa afana mandraindreo olona reo a ary olona mahazo anatra mahazo toromarika va dia monsieur mba afana manatra an'izay maolona afana manatra an'izay olona marary olona manana olona manana problème manatona tsika zay ka mino fa mafapo fandraisana mino koa ny tenako fa afapo ary azo vokatra avokoa re olona rehetra zay manatona ny monsieur ao anatin'ny fotoana foy ezanay mihitsy zany raha azo atao hoe ny andro janona eto de vavady olo ny problème n'olona rehetra mba tsy nofitaraina monsieur tsy eto anao sy nitahaka zany fa misy ny olona zay makao monsieur ka mangataka naratarby zay azahoana ny monsieur de omeny monsieur carte de visite carte spéciale numéro spécial mivantana mihitsy fa tsy sustontany mandray mba afahan'ny fandray amiko afahan'ny fanambana tondra olona maro be tamazoina zay fa nomeko an'izay zay fa miantso matetika manantonay matetika mba afahana maome vokatra maome fafapo ny olona manantonao sanatsika koa hoe avinavina nomena raha misy olona manantonao na azonao zay zilanao any aminy de tsy tanteraka koa ny faniriny de afa-baraka rehefa avy eo etsy amin'ny tafiam-botry moa no misy an'ny mesiana zany hoe misy trano ngeza be eo a miloko fotsy a zay natokana hipetrahana tsy hôtel akory izy io fa toerana hipetrahana mandritry ny fandalovana eto ary mandalo eto anao zao mesiana avaitsy ia ny toerana andraisana olona moa zay nresantsika teo monsieur Crépin tany andrenivohitra ny Tananarivo maro ny faritra efa nandehanana maro ny firenena ankoatra ny Madagasikara zay nandehanako talohan'izao ka ny tokony mena moa hoe tiany dehilahy maintsy tanterahana be koa isan'andro isan'andro isaky ny fandaratsika de maro ny olona miantso fa misy amin'arivo mihitsy ary farantsisy isan'andro ataontsika hoe mizato mahery eo dikan'izany mangetahetana voakany mazanga mila fanampiana de zany araka ny tokony mapety azy misy aza moa ny mpiaradisiny namana monsieur rotoroto loatra fa alô tsy makansy ny tahaka zany de nresahako hoe za tsy ametaka ny voakany mazanga azy ny antso asy ny meko toko tamin'ny télévision fa nakaiky farany volana azatsika na roantsy tapitra ny volana novembre tsy maintsy tonga atsika mba afahana manampy ny olona fa raha décembre anao vao tonga de mety omezan'ny olona hoe mametoko fitaka mamitaka olona novembre décembre izy vao tonga de zay tiako loatra monsieur Crépin ka tsy maintsy nitaterana araka ny tokony mapety azy ohatra zay koa ny fitsaboana tsy maintsy taterana araka ny fotoana mapety azy le fitaovana nampiasaina teo le fitsaboana ny rano ny fandrama avy amin'ny toerana manokana ve izy io monsieur Crépin ny zavatra rehetra manana ny asany na ny zavatra hitatsika tao Mazangara na zany fandrama resantsika zany na ny rano ihany koa aza de manana ny asany ary manana ny maizy azy ka arakaraka ny zavatra hita sy ny zavatra voasoratra ao anatin'ilay fahitana izy io satria rehefa tonga ao ny olona de mijery ny tenako hoe inona ny tokony omena azy inona ny tokony taterahana inona zavatra mety amin'ny vintana iny izy ve ny tokony hitondra zavatra aty amiko asinoko ivavako asiko an'ilay sorabesa zay zavatra ato amiko efa matanjaka no manoko karakaraiko tsara no anampiana sy anatapohana ny zavatra omena azy arakaraka zany monsieur Crépin misy ny olona tonga ao rehefa tonga amin'ny olona ka voajerika miteny le pouvoir hoe mila ampandrona zao de zao io olona io mba apetony fiainana de tsy maintsy taterahana zay monsieur Crépin tsy ny olona rehetra kory mampandrona amin'ny toerana fa arakaraka ny zavatra hita amin'ny olona anankiray zavatra olana miseho amin'ny olona anankiray no afahana manampy azy ka noho izany tsy voatery ny hamme zavatra nresantsika teo zay fa be da be ny olona monsieur Crépin ny olona ho avy amin'ny toerana monsieur eny eo de misy fitsaboana mivantana eo ny eo ihany sady tsy mamehy sorabe ny tsy mampiasa zavatra fahafa ny tenako moa tsy mampiasa tapakazo na kely azy fa eo ny ihany ny fitsaboana mivavaka miantso ny pouvoir koa de zasy ny pouvoir koa manala ny problème n'olona eo ny eo indrindrandrindra monsieur Crépin fa reny olona dala verivery saina matimatiaraka very tadidy reny sy tsanontsika ao anatin'ny folo minitra zao be deabe tokoa ny olona dala nefa ny fianakaviana tsy mikarakara mandalo eto misy ena amin'izao fotoana zao manana tombony manokana noho izany ny fianakaviana manana reny olona tsy salamasaina ireny manatona eny amin'ny tafiam-botry ampitany lamarinina moa mazatra atsika no misy an'ny mesiana sy ny ekipany fa vonina andrainareo afatrafatra mesiana ny afatsapana monsieur Crépin dia namaly ny antony ny tenanay satria
mandeha ny resaka etsiaroa amin'ny tontolon'ny fitsaboana misy ny olona matsiaro mikakaiky voafitaka voasolokon'ray olona rehetra zay mety nanao an'izay zavatra izay a ny tena kosa dia tsy misy mihitsy ny fisolokina sy famitahana olona raha toa nareo ka mitsabo tena ao amin'ny monsieur N ka natao ny fitsaboana tsy afa-po ianareo a dia avery monsieur N zato isan-jato tsy misy banga ny volan'ny olona zay manantona anay raha toa ka tsy afa-po ny olona ny dikan'izany monsieur Crepin mazava ny fitsipodalao a mazava tsara ny tontolon'ny fitsaboana zay ataotsika ka ny azoko ambara moa dia ao anatin'ny zavatra zay dia tsy lavaka bara ary tsy lava resaka ny tenako fa ao tsika mahita azy a eo tsika mahita ny asany monsieur N ahoana mariny monsieur N rehefa tena manampy olona ahoana mariny monsieur N rehefa tena mitsabo mbola hiaraka amintsika matetikety misy ary mbola misy ihany koa ny karazana fandarana manokana hafa ao anarantsika ihany mikasika ny fitsaboana zay tanterahiny eto Mahajanga indrindra fa eto Madagasikara eny fa manerany tany eto izy amin'izao fotoan'izao dia mandray olona nomboka ny alatsinainy hatramin'ny folo andro zay hipetrahany eto tsy adino fa amin'ny 8 ora maraina hatramin'ny 10 ora hariva eny ampitan'ny Lamarina trano ngeza be no misy izany ary misy ihany koa ireo namany miara-miasa amin'ny akaiky mandray nareo dia misy ny fandaminana araka rehefa napetraka teo milahatra araka ny fahatongavany tsy rairay fa dia azo atao ihany koa ny miantso amin'ny alalan'ny antso-taraby zay fahitatsika eo ambanin'ny fahita lavitra io ka dia makasitraka mesiana ia misorapetraka monsieur Crepin dia mandrapitafa atsika rehetra ampanaraka ny fandarana metraka ny mandrapitafa ihany koa tokolasy toboko vavy veloma toboko tontolo hafa fandarana manokana ampahafantarananao ireo tontolo tsy hita maso ny fitsaboana nentim-paharazana inona no atao hoe herinafina inona avy ireo karazana fanahy mety misy eto ambonin'ny tany sy ny tsy ambaratelo ny fiainana araka ny fomban-drazana sy ireo finoana taloha sy ny ankehitriny izay mbola heverina fa mandrafitra ny fiainan'ny zanak'olombelona ho fampitana fahalalana avy amina olom-botendry manana fanomezam-pahasoavana manokana ka afaka miara-miasa sy miara-miaina amina fanatsara samihafa misy eto ambonin'ny tany fandarana manokana iarahanao amin'ny monsieur Yen ilay mpitsabo antemoro mpanarina fiainan'olona fantadaza emitosy malaza amin'ny fifehezan'ny sorabe sy ireo karazana asa fanarenana isan-karazany tontolo hafa